Sady teny an-dalana ihany aho zany tonga saina e, satria nihinana bonbon aho teny an-dalana, de nohaniko le izy, nalaiko le bonbon tao am-paosy a, de novahaiko, de nohaniko, de nitsetsafiko, satria raha mba Christophe moa zany ny sendra an'zany hoe mihinana bonbon zany, mbola sakoroka be vao tonga any am-bavany iny bonbon iny. Moa nge raintsika fotsiny hoe izy zany hihinana bonbon e, ohatra zany Christophe zany hoe hihinana bonbon, tsapako mangidy mihitsy zany vavako zany, aiza re mba ahitako vatomamy e? Ato am-paosiko ato kay moa mbola misy anankiray zay inoako fa hitondra hamamiana ho an'ny lelako e! Zany vavako zany mantsy efa tena mangidy loatra eh! Aleo sakaiko ato am-paosy ato ary zany reny tanako zany, oay! Tena bonbon tokoa izy zany, aleo hoe jereko ny anarany, Joky, ah! Joky izay mitondra hamamiana ho an'ity vavako efa mangidy, fa haiko moramora amin'ny tanako ankavanana ary ataoko manaraka ny lavany mihitsy, zay kosa efa voa, hein! Boribory kely somary lavalava izay ny hangezany ary sahaboabo milanja eo amin'ny 2 grama eo angambany. Tsy andrasako ela fa efa mangidy mihitsy ny vavako. Oay! Tena hohaniko amin'izay kosa ka. Ary aleo atanatanako kely ny vavako ary atsofoko ao amin'izay le bonbon. Reko mamy mihitsy anie zany vavako zany vao niditra izy e. E, hitanareo an'zany fa mbola tantara be mihitsy. Iny zany raha ohatra ka hoe Christophe no mihinana bonbon, fa raiso fotsiny hoe Vantsoa indray mihinana azy, ngambany de tena romantika tsisy ohatr'izany io joke io, donc hoe ataontsika Vantsoa e. Tena mangidy zany vavako zany ka, tena marina raha tsy voateriko hatramin'ny rorako intsony. Andraso, misy pombo iray tokoa kay moa ato am-paosiko ato, aleo alaina e, iny izao sisa mba hitondra hamamiana ny fiainako, raha ny fiainako mantsy dia efa migoka ngidy ny fatrana misy eto Madagasikara e, ity, ity efa voaraiko. Ary aleo amin'izay fa haiko moramora. Misaotra ry Joky a! Ianao sisa izao mba antenaiko hoe mitondra hamamiana. Raha tsisy anao tokoa moa dia ho aiza ity lelako efa feno ngidin'izao fiainana izao e! Soa aza fa teo ianao. Ary aza manahy fa. Ho tsetsafiko mandrakizay mandra-pahatapitry ny hamamianao. Aleo vaiko moramora fa sao dia hitangorona eto daholo koa ireto olona ireto hifandrombaka anao fa efa tsapako mantsy ny ngidin'ny fiainana. Tsy te hahita mantsy hoe ho lasan'olon-kafa any ianao ry jokiko. Tena tiako anie ianao e! Tsisy hatakaloko anao izany mihitsy. Jery ange ity endrikao e! Boribory lavalava kely mahafatifaty kely ary mahatehotia mihitsy. Hum, aleo miafina mihinana anao fa sao dia hifandrombahan'ny olona eto ka. Zay, ary aleo sokafako amin'izay ny vavako dia atsofoko moramora ao ianao. Zay. Zany reko ambony lelako zany ary tsapako hoe mamy mihitsy ange ianao e! Ary aoka ho tsetsafiko amin'izay ny jokiko e! Hakako hamamiana. Tena mamy anie zany Raoul e! Ie, satry foana hitafatafa aminareo ry reto a! Mahafinaritra be ny miresaka sy mitafatafa aminareo ato fa mega koa tsy misahy. Amin'ny 31 décembre ny anniversaire-ko ho an'izay hanome cadeau. Dia mankasitraka antsika rehetra. Ba betsaka.